Solombavambahoaka team Santatra Ambavarano entina hanatsarana ny fomba fiasa eto amin'ny firenena. Maître Antra Razafy Manatsoa mitony miara-manonjy. Fivoarany toe-karena malagasy ho an'ity taona ity mbola barainga hoy ny j'aime. Sabotsy fahin'ny volana Martsa ny taona 2022 manolotra ny araba tomboky lasy tomboky vavy manasanao sady ary anaraka ny fotoanany Vaovao Mbs hatramin'ny farany. Araka ny efa narahantsika tao anatin'ny lohan-teny mbavao teo ary dia tontosa andro andy tontosa ampilaminana ny tatitry ny Solombavambahoaka landy tamin'ny anarany antoko tim teto an-drenivohitra vahoaka analikisamo no tonga namaly ny antso no ny fitiavan-tanindrazana ka tsy nalan'izy ireo ary rahana sy asasarana asin'andria malala tokoraha maro lahy. Voapirofo indray androany fa olon'ny lalàna ary olon'ny filaminana ny mpanaradiany antoko mpanohitra. Na dia teo aza ny atsonjay sy ny sakatsakana maro isan-karazany mialohan'ny nanatotosana ity tatitry ny Solombavambahoaka ity dia ampilaminana tanteraka ny setronyzany avy amin'ny antoko mpanohitra. Nazava tanteraka araka ny nambara fa tatitra teto no nataon'ilay Solombavambahoaka ary mifandimina indray fitenenana teto avokoa ireo Solombavambahoaka enina eto an-drenivohitra lany tamin'ny anarany antoko tim. Io zany dia lazako aminareo fa hitanareo raha aéroport Vato Vaovao io efa tamin'ny andron'ny Andriamatora Jonara mampianina no vita. Maro zany. Vola kesa vola be nampiatsatsika tamin'io. Vola tokosofroany. Nefa dia rehefa tonga zao fitonana zao dia tsy navelany ampiasana fa zany hoe le fomba fahazoana ny marché ony risoriso. Tsy mazava ho ny nanaovana ny appel d'offre fa tsy manaiky izy. Izay ny antony nampitsapoka an'io. Nefa raha diriana teto-bola amin'ny bac mondial io. Bac mondial raha araka manadidina disaka ny telo-bola manao contrôle an'io asy io dia mandeha tsara ve tokony vola tokony izy raha zany mandeha tsara dia matoa io vita ny ekemy bac mondial vita ohatrin'io nandeha tsara zany ny zavatra nandeha tao. Nefa no ny fitonana kehitriny fahitana fa nahavita zavatra matahotra ka manitsy havita zavatra oatra zao dia tsy navelany hoe misy korokoro misy fa mbola atao fanadidina appel d'offre andriamandeha ole ava mbola jerena fanadidina andriamandeha ataony ana ny projet zavatra fa vita ve dia atao fanadidina indray tsy mety zany. Impiry ianareo nandrefa ho karakaraina fifidianana sy fokotany zany raha araky ny lalàna dia telo volana aorinan'ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna. Aiza firy taona zao fivolana amin'ny nahavitan'ny fifidianana be ny tanàna. Aiza zay tsy mifokotan'ny fidina teo satria inona ny antony tsika rehetra miara-mahalala fa ho sahirana ianareo raha ohatra ka zay tahotrareo ny any amin'ny mpanohatra ny azo betsaka amin'izany satria mbola tiany vahoaka tsy tiany olona zany ato anatin'ny fanoerana amin'izao fotoana zao. Zay zany anankiray napetaka ny fanontaniana tamin'ny andriamatoa misy tsy niaty tany hoe raha ho vita no tanterahana zany zay le toe miala ilany hodina tsy hainao manao be marenina tsy mivalinina izy fa eo am-piomanana hatramin'izao tsika amin'ny teny zao tsy misy. Aindehibe ny firenena ary andry iray lehibe miantoka ny fampandehanana ny fiainam-pirenena ny teto-bola-panjakana lasitra kanefa dia antemaka nandinihana izany teny anivo ny anteny mera-pirenena. Ny teto-bola-panjakana rehefa petraka ao amin'ny anteny mera-pirenena dia tsy maintsy miandry 20 andro aoriana ny nametrahana anazy eo amin'ny anteny mera-pirenena zay vao manomboka dinihana. Zay ny mazava-dehibe azy. Inona ny antony zay? Satria boky be anankitelo le izy. Boky be anankitelo tsy vitana ao anatin'ny tapa-bolana raha mandinika an'iny. Mahasamy ambo zay olona miteny fa mahavaky ny boky iray fotsiny ao anatin'ny 20 andro. Na manao ny analizy na mijery an'ireny isa na chiffre na tabola rehetrarehetra ao anatin'iny lalàna iny. Dia izay zavatra zay no tsy najaina teo amin'ny antemera-pirenena. Zay no mahatonga ny miteny hoe kitotoa satria inona ny antony? Zara raha nisy herinandro efatrandro nandidinana an'io lalàna io. Raha tena tokony ho izy raha mandeha any amin'ny HCC any amin'ny lalàna fitsarana avy ny lalam-pandrenana dia hiteny ny HCC hoe
tsy ampy ny faim-potoana nanaovanareo nandinianareo ny lalàna io a dia tokony mbola tsy teneniny hoe manaraka ny lalam-pandrena lalàna kanefa mo ny any mandeha ho azy ohatra ny boty kiraro mpenina mandeha ho azy fotsiny ny any dia tsy mijery an'izay faim-potoana zay voalohany zay tsy manaza ny voalaza ny lalam-pandrenana amin'ny fandiniana ny lalàna fehizoro mikasika ny teti-bolam-panjakana voalohany zay ny faharoa rehefa diniana ny lalàna io rehefa atao ny fandiniana ny lalàna io dia mbola misy ny atao hoe travaux de commission assembaumière any amin'ny assembaumière indray a no anomanana an'le lalàna dia tamin'izany izy mbola volavolan-dalàna aloha dia afaka manatrika ny vomiera ny teti-bola sy ny commissionna zay tianatrika ny député rehetra na membre ny commission izy na mpiabanao commission na tsy membre ao anaty commission fa tany dia fahitanay fa tsy manjary ny fandiniana ny lalàna io efa natao azakazaka raha tosika satria anakonana fotsiny no hoe nandalo ny lalàna ao amin'ny antemera-pirenena ny lalàna fa io dia tsy maintsy lanina foana na inona ao anatiny eo na inona no anatiny eo eto a dia afaka miteny aminareo fa ny député tim no assidu indrindra nanaraka an'izany travaux de commission zany azo vérifier zany satria misy fiche de présence foana rehefa manao an'ireny assembaumière reny misy mantsy any bevava hoe nareo tsy manatrika fivoriana nefa manao tatitry nareo manao an'izao hoe masamy fanamby aminareo zay fa raha 10 ny député tim ny raha ohatra ka 10 no mivory ao anaty commission ny roa patelo zay député tim daholo zany zavatra zany mbola hitatsika koa any amin'ny fivoriana iarahany rehetra na ny séance plénière zany azo verifiena daholo ary zay tena miteny mihitsy ho anareo mpanatateraka fa efa nampanatateraka milaza lava io hoe nareo ny tena mpanao absentéisme ny any aminareo jerena aloha vao afaka miteny aty aminay nareo misolom-bavambahoaka nareo a tsy misolom-bavambahoaka fa solom-bavambahoaka mpanjakana no ataony ao zay zavatra zay tiana itenenina amintsika rehetra satria am-pirenena ny loi de finance tena teti-bolam-panjakana io no hoainy firenena ho amin'ny taona 2024 fa eo amin'izay vaovao izay hatrany sy dia tonga marobe teny Tanjombato ihany koa ny mpitandro ny filaminana nanao ny asany izy ireo ary tonga nanome toromarika teny antoerana ny komanda ny zandarmaria am-pirenena ny jeneraly Njato Arsoa Andrianjanaka Njavandremahefa sy Andry Rakotomalala vao maraina dia efa tonga ny antrana teny Tanjombato sy ny manodidina ireo mpitandro filaminana avy amin'ny vondron-tafika isan-karazany ny polisy ny zandary sy ary ny miaramila tsy nisy kosa ny sakatsakana ary nitazona ny teny nomeniny teo anivon'ny prefektora na Antananarivo ho an'ny teny Analakely sy ny manodidina dia nirindra araka ny tokony ho izy ny fifamoivoizana nanoho ny fiainana amin'ny andavanandro ny mponina tazana teny rehetra teny kosa ireo mpitandro filaminana nanao patrouille hisorohana mety ho feo ara-pefy ho an'ny tetsy Tanjombato kosa dia niara-nisy alay ny mpikarakara ny hetsika sy ny mpitandro filaminana araka ny voalaza ao amin'ny teboka fahadimy sy amin'ny rehefa taky ny prefektora na Antananarivo izay manambara fa anjaran'ny tompona andraikitra no mandrindra ny fotoana rehetra ary zon'izy ireo ny mifampiraharaha amin'ny mpitandro filaminana raha ilaina izany mipetraka eo ireo mpitandro filaminana ireo satria misy foana nge ny olona mety hanararoatra na tahaka izany ka raha ohatra ka misy le olona tady hanararoatra hoe andao vakina ty magasin ty na andao vakina amin'ny atsy amin'ny centre commercial ato ambadika ato dia efa volona eto zany zahay raha ohatra ka misy any ty hanararoatra an'izay zavatra zay izay ny tena hoe hipetrahany le olona zany eto miaro an'ireo fananana rehetrarehetra tsika rehetrarehetra vao raha mahazo tanteraka araka izany ny fitandronan'ny filaminana nandritra ity tatitra nataony ny solombavam-bahoaka ity fa manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena ankehitriny dia nisy ny hetsika nataon'ireo mpitondra fivavahana ivondronan'ireo antokom-pinoana rehetra teny amin'ny fofikiri ankadikely ilafy ny omaly niompana tamin'ny fitondrana-bavaka ny firenena moa ny hetsika
miala rarinombana Andry Rakotomalala. 7 faingo 400 ny vahoaka malagasy no miaina tanteraka ao anatin'ny fahasahiranana sy ny fahantrana amin'izao fotoana izao araka ny antotanisana voaka ny banky iraisam-pirenena ny faraparan'ny taona 2024 mianatra ny vola miditra isan-tokantrano ary mitombo ny isan'ireo olona tsy anasa tsy lazaina ao anatin'izany intsony ny endrika fifanenjehana misy eto amin'ny firenena mitarika fifandrafinana izay iverina ho fototry ny olana noho ireo antondreo dia nanapa-kevitra ny hijoro ireo mpitondra fivavahana izay efa nitondra ny anjara biriky ny amahana ny olana eto amin'ny firenena hatramin'ny taona 2024. Mahatsapa indray zay hoe mandalo fotoatsarotra indray ny firenena. Tsy noho ny le resaka politika fotsiny fa ny vahoaka mihitsy ny tena mandalo fotoatsarotra amin'izao fotoana izao ny fahasahiranana ny olana samihafa menjady amin'ny fiainana andavanandro, ny tsy fisian'ny rano, ny tsy fisian'ny sakafo, miampy raha teo moa ny olana ara-politika izay misy ny voafonja, isin'ny fifanoherana samihafa dia tena hoe ilaina ny mivavaka ho an'ny firenena. Misy ny antsoina hoe faminaniana ho an'ny firenena, tsy kabary politika akory na fanambarana politika fa tena faminaniana ho an'ny firenena. Tenin'Andriamanitra natao an'ny mpitondra, ho an'ny mpanohitra, ho an'ny miaramila, ho an'ny mpitsara, ho an'ny olona rehetra izay mbola mahatsiaro fa mahalala an'Andriamanitra sy matahotra an'Andriamanitra. Nisan'ny fanambarana navoakan'izy ireo izay nampitondraina ny anarana hoe faminaniana ho an'ny firenena. Teboka efatra lehibe no voarakitra ao anatin'izany. Voaresaka tao ny fisian'ny jadona sy ny herim-pamoretana izay hita matetika tatoato. Eo ihany koa ny fomba hitantanana ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny. Anankiray dia ny hoe Andriamanitra ny tokony ekena mihoatra ny olona izay hanaingana ny kristianina hoe tena iaina amin'ny maha-kristianina azy. Na inona andraikitra izay tanany eo amin'ny firenena. Alaza mantsy tatoato ny teny hoe nay baiko. Ka marina fa tsy baiko tokoa ary tena tokony takizay tokoa loha izy saingy izao misy manana fahefana noho ny hoe le olona mibaiko sy ny rehetra izay tsy milaza hoe lavo ny baiko fa milavo izay hoe mandiny teny ianao amin'ny maha-kristianina ianao baiko na le olona mandray baiko fa raha ohatra ve ka baiko amon'olona sanatria dia ho tanterahana izany ary dia manafatra ny kristianina izay hoe rehefa mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra oka andray andraikitra ianao maha-kristianina anao. Ny anankiray dia ny amin'ny mahafahazavana izao tontolo izao antsika kristianina ny olona mahalala an'Andriamanitra amin'ny ankapobeny izay tokony handray anjara mihitsy amin'ny fampanjariana ny fahamarinana ho zavatra azo iainana eto amin'ny firenena. Ny anankiray fahatelo dia ny lazaina manao hoe okontsika tsy voatariky ny asan'ny diavoly izay mety manakorotana, izay mety mitondra fifamonoana, izay mety ampiasana herina herisetra ka mety hahafatin'ny vahoaka na hahafatin'ny olon'Andriamanitra ny zavatra ireny na hantratra azy fa tena tsy akasitan'Andriamanitra ireny. Aoka hazava tsara amin'ny olona ny zavatra rehetra. Raha mpitondra ianao na tokony andraikitra ianao ara-politika eto amin'ny firenena dia tokony hazava tsara ny vahoaka ny hoe fahamarinana. Ny mpitondra moa dia tena ary tsy izay ihany fa ny fefikemy efa nilazany io hoe ny fitantanana ny volam-bahoaka, fitantanana ny fananam-pirenena na ny harem-pirenena dia tokony hazava tsara manomboka izao. Ny hatramin'izay koa tokony hazavaina fa izay kely mampikorotana tsy mazava ilay izy. Ary ny farany moa dia interpellation ho an'ny mpitondra fivavahana. Izay no resahana indeo hoe aokantsika mpitondra fivavahana tsy hitaza-potsiny fa tokony andraikitra amin'izao koa tsika. Efa mitaza-potsiny tsika mamela ny olona toy ny olona tsy misy mpiandry dia tokony andraikitsika mpitondra fivavahana. Ankoatra ny fampihavanana sy ny fanentanana ny vahoaka malagasy ho tena olom-pirenena dia misy tanjona goavana tiana hotratrarina ihany koa anatin'ny hetsiky mpitondra fivavahana dia ny anjakan'ny fahamarinana eto Madagasikara. Maha-olom-pirenena dia fijoroana sy fandraisana andraikitra amin'ny fiainana ao anatin'ny fiarahamonina ka anaovana faminaniana mba hahafahan'ny olona tsy ho kanosa fa hanana fanahy mahery sa hanambarany marina sa hitoro ny fahamarinana ary sa hiaro ny fahamarinana izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra mba hahatonga ity firenena ity ho firenena tahaka ny firenena izay mandroso. Nanambara moa ny filohan'ny hetsika mpitondra fivavahana fa tsy hijanona ny hetsika ataon'izy ireo mandra-pahitana ny marina sy ny rariny eto amin'ny firenena. Vaovao avy any anivo ny komina Antananarivo renivohitra kosa indray dia niatrika ny fakanambavany azy. Tesy anivon'ny Sut Tsaralalàna ny mpanolosain'ny tanàna Clémence Rarinirina ny omaly maraina. Fitoriana napetraky ny ben'ny tanàna fanefany izao nataony izao nanatrehany ity fanadihadiana omaly ity nambin'ny Sovelo sitraka tokora marolahy.
Trafic d'influence, io ny antony napetraky ny be ny tanàna Antananarivo renivohitra, nentina nitoriana indray ny mpanolotsaina ny tanàna Antananarivo renivohitra Clémence Rarnirina raha ny fanazavany ity farany. Nitsipaka marindrano ny fitoriana moa i Clémence ary nambarany fa tsy ampiozongozona azy amin'ny fijoroany ny fanendrikendrehana atao aminy. Raha ny fanazavany hatrany dia tsy nisy pirofo tamin'ny fitoriana azy ary namafisiny fa tsy mpanao kolokolo velively ny tenany ka vonina hiatrika izay fanapahan-kevitra raisin'ny tompon'andraikitra mahefa. Ary ny fitoritoriana famoronana dosie ohatr'izao dia tsy anakana na ovinana ny Clémence Rarnirina tsy anatanteraka ny asany amin'ny mpanolotsaina. Mety misy mpanolotsaina mety tsy sanjory sy mohatra satria mety hoe matahotra an'ilay ohatran'izao fa Clémence Rarnirina tsy matahotra an'izany. Vonina hatramin'ny farany hiaro ny mponina Antananarivo amin'ny antso-jay sy amin'ny tsirariny ataon'ny mpanatanteraka. Dia ho hitantsika moa fanapa-kevitra ny antonivon'ny polisy hoe ampy ve le charge ahafahana mitondra an'izany any mipaka fa dia zareo moa ny tompon'ny teny farany zahako mamela anazy malalaka ao anatin'ny fanatanterahany asany fa za dia mahita hoe raha hiakatra any io dia ho hitantsika hoe niza no afa-baraka za sampy ny tanàna mitory ahy. Nofaritany mazava tsara moa ny toe-tsaina tokony hovolena rehefa hitantana tanàna tsy azo ferana raha teo ny fijoroana hiaro ny mponina sy ny fijoroany amin'ny marina sy ny rary noho inambarany. Raha mitantana tanàna zany tsy mahazo manana toe-tsaina ohatr'izany. Tsy tokony ohatr'izany ny fomba hitantanana tanàna. Raha ohatra ka sa izy mifanatrika amiko amina débat na télévisé io na radiofonika dia za vonina foana. Raha ny vonina ny ifanazava resaka fa tsy mety ny ohatr'izao ary za tsy hanao an'izao na oviana hoe andeha hitoritory olona na dia tsy tiako na dia tsy metimety amiko ary tsy hanao an'izao na oviana Clémence Rarnirina. Mba misy henatra sy hajany ihany ny olona. Andrasana ny toin-draharaha ary ihany koa raha hiakatra eny anivon'ny pôle anticorruption ny PAC na tsy izany. Eo amin'ny pejy toe-karena kosa indray dia nanatanteraka fisionam-be ho an'ny mpikambana rehetra ny fivondronam-be ny orinasa tsy miankina eto Madagasikara na ny GEM izany. Nanao izay tatitra mahakasika ny toetoetry ny toe-karena ny taon-dasa no nametraka tetika asa vaovao ho an'ity taona 2024 ity ny omaly teny an-toerana moa iravirazafy mahenina sy Mathieu Princy. Ny ena telopolo hatramin'ny 700 ny fiainan'ny vokatra teny anivondreo orinasa teto an-toerana ny taon-dasa tafakatra hatramin'ny 700 ny moatra kosa ny an'ny fizahantany izay tena nahita faisana tamin'ny Covid-19 ka navery asa an'arivo ny manerana nosy. Ity anefa miantoka ny 7 hatramin'ny 900 ny arikarena faoben'ny Madagasikara. Nanomboka ny volana febroary 2024 nefa nanomboka ny ato anatin'ny krizy ihany koa ny resaka fanafody toy ny fanafarana tany Chine sy Inde ka nahatonga ny fiakaram-bidy tsikelikely tato anatiny. Ny fiantraikany amin'ny eran-tany dia misy akony aty Madagasikara satria araka ny fantatsika ny orinasa malagasy dia misokatra bebe koa hatrany hatrany any amin'ny tsena ivelany. Raha resitsika ohatra ny tany importation ny entana farana sy ny entana ondana raha oharina amin'ny arikarena malagasy dia efa mihoatra ny 500 isan-jato izy amintsika miteny izao raha ohatra ka mbola 520 isan-jato izy ataontsika hoe 20 taona laza zay. Izany dia midika fa raha vao sahirana ny tsena any ivelany dia sahirana koa i Madagasikara. Orinasa rehetra zany izay sokatra amin'ny ivelany indrindra amin'ny fanondranentana fa io koa ny fanafaranentana dia sahirana tokoa tamin'ny taon-dasa iny. Sarotra ny aminaviana izay mety ho toetetry ny toe-karena malagasy amin'ity taona ity iara-malala fa samy miezaka mamelona ny orinasa ireo sehatra tsy miankina. Etsekilany tsy ampy ny fifampiresahana eo fanjakana sy ny sehatra tsy miankina. Nanantena daholo ny tsika rehetra fa tsy hisy tsony zany Covid zany amin'ity taona ity nefa mbola eo izy amin'izao fotoana izao vao mafana moa dia misy ny vaksiny fa sarotra be ny manantena fa tena hiarina tokoa ny ekonomia malagasy amin'ity taona ity fa tena mila plan de relance enjana ary izay no tianay ho resana amin'ny fanjakana. Abetsaka ny sosikevitra avy amin'ny fivondrona be ny orinasa tsy miankina eto Madagasikara ahafahana manarina ny toe-karem-pirenena. Zavatra takin'izy ireo minitry ny fitantanam-bola nefa ny fandiniana bebe kokoa ny lalàna ny teti-bola taona 2024 sy taona 2025. Ny tena tianay tetena amin'izay dia mariko hoe fa ny ahoana ny fomba fanamelomana indray ny ekonomia ny arikarena eto Madagasikara satria tena crise be mihitsy. Ny ahoana zany ny attraction d'investisseurs étrangers
ahoana koa ny ahafahantsika eto an-toerana mamokatra bebe koa ho an'ny tsena anatiny ohatra hoe minafiny vary minafiny élevage sisa izany dia mila dinika miaraka amin'ny fanjakana satria izay dia mino tokoa izay sy antrantsy miakitra dia mino fa azo atao mihitsy ny manao fitomboany arikarena amin'ny mpitaona ity mihoatra ny 5,000 tsy dia zay loatra ny tenyny fanjakana nefa izay mihefitra vitany disponia ohatra ka miara-misalatsika madinika ny tsehatra tokony atao amin'izany. Ankoatra ireo sehatra hafa nahazo aina kokoa ireo orinasa mampiasa teknôlôjia izany hoe ireo nanao télétravail na ihany koa ireny call center ireny nandrindra ny fotoanany fihibohana kely kokoa ny azy ireny ny fatiantoka sainginy eto amintsika abetsaka ireo olona no tsy ampitraikefa ka tsy afaka ny anao izany asa izany avokoa. Ny vaovao mifandraika amin'ny fanabeazana kosa indray dia tanora zato mahery no hisitraka fampianarana teny anglisy MAIMAIMPOANA manomboka ny alatsinainy ho avy izao anatin'ny boriboritany fahaenina ny fikambanana ny andrainy izay ahiny SOLOMBAVAMBAHOAKA Todosoa Andriamampandry moa no angadina nanana sy vina hitanana fana nanampy ireo tanora ireo. Ravirazafy mahenina sy tahiriny aina. Tsy azo idirana ny teny anglisy raha fifandraisany amin'ny sehatra iraisam-pirenena no resahana. Betsaka ihany koa ny sehatry ny asa no manomboka mitady olona tsikelikely mahafehy izany eto amintsika. Satria tsy ampy efa hatramin'izay mihitsy any te hianatra anglais fa mbola tsy ao niveau tsara. Dia izay no mahatonga ana hoe hianatra anglisy mba tiako ambonimbony koa izany mifahaizako anglais. Efa nianatra tany am-pianarana, efa nianatra fa ohatran'ny hoe tsy ampy mampitombo fahaizana zavatra any am-pianarana izany. Tsy mampanina anahy aloha izy raha ohatra na hoe misy fotoana hoe intelo isan-kerinandro mianatra. Moa ilay izy MAIMAIMPOANA nefa ny mety ohatra ny hoe ny ankizy sasany tsy manam-bola andoavana izay saram-pianarana izay ny ankizy sahirana sy ohatr'izany. Ilaina amin'izao fotoana izao moa ilay langy dia mandrisika ny ankizy ihany koa mianatra an'ilay tenim-pirenena. Andehan'ny faharoa mpianatra omena fampianarana MAIMAIMPOANA ireto tanora ireto. Zato mahery ao anatin'ny boriboritany fahaenina ao Ambohimanarina no nangetahetany hanova fahalalana bebe kokoa amin'ny fianarana teny anglisy. Aritra 7 hatramin'ny 9 volana eo moa izany. Satria hita zany fa hoe efa tena manomboka betsaka zany zao ny asa eto amintsika izay mitaky an'izay fahaizana teny anglisy izay dia anisany plus zany io zavatra io eo amin'ilay tanora zany hoe efa mitady asa dia izay ny plusinao rehefa hitady asa moramora kokoa aminao zany mahita an'izay asa teny izay asa zay rehefa mahay an'ilay fitenenana ianao. Ny tanora izay efa tena hoe hiditra ao amin'ilay sehatry ny asa na hoe ilainy koa amin'ny fianarana anala baccalauréat sy notr'izany. Misy moa zany notr'izay hoe tsy mbola hiasa izy fa hoe hiditra hianatra anao examen baccalauréat. Dia misy koa zany no hoe tsy maintsy hoe ponina mba ety amin'ny 6e arrondissement no zany anaovana lisy satria nahoana satria hoe mba ety aloha no misitraka aloha zay vao maka ny olona avy any ivelany ny fikambanana. Fikambanana iray niforona ny taona 17 ny fikambanana ny andraina. Miompana bebe kokoa amin'ny resaka sosialy toy ny fanampiana ny tanora hitady asa, fanomezana fiofanana MAIMAIMPOANA toy ny fianarana teny anglisy sy ny fianarana informatika ary fanomezana tosika ireo tena sahirana. Tetika asa izay tafiditra ihany koa anatin'ny vinanasa ny SOLOMBAVAMBAHOAKA tiako Madagasikara voafito amin'ny boriboritany fahaenina. Maro lafo ny zavatra karakaraina eto amin'ny pikabary zao ny resaka kolotsaina amin'ny tana Soatoavy ireny dia izy manampy amin'ny zavatra rehetra ny tatsa tsy diso anjara mihitsy satria ny fampidirany rano ny fikarakarana ny fambolena rehetrarehetra dia izy dia tena isa mandray manao tantsoroka lehibe amin'izany satria isa mifototra ho fampandrosoana eto Ambohimanarina izany atao hoe fikarakarana ny tatsa zany. Tsy diso anjara amin'izany ny tanora satria ny tanora mahay no avy ny firenena izay misy zany ny fototra lehibe indrindra amin'ny fampandrosoana satria ny olona bato ambaka ny olona fotsiny dia mihazakazaka hatrany zany Todosoa Andriamampandry amin'ny mahatanora azy amin'ny mampampianatra azy dia mikarakara ny tanora. Eo amin'ny vavaony maresaka iraisam-pirenena ary dia nigadona tany Iraka androany ny Papa François ary niona avy hatrany tamin'ny lehibe ny finoana Silamo avy amin'ny vondrony Shiita. Nambiny Sobelo sitraka sy Mathieu Princière no mamintina amintsika izay vavao izay. Afaka miaina am-pilaminana tsy amin'ny ahiahintsony ireo mpino kristianina mipetraka any Iraka hoy ny nambaran'ny Ayatollah Ali Sistani lehibe ny finoana Silamo Shiita any Iraka nandritra ny fitsidihan'ny Papa François azy androany. Mananjo iaina toy ny irakianina rehetra ihany koa ireo mpino kristianina hoy izy fa tsy misy ny adina fanavahana hoe ivelan'ny finoana Silamo.
Araka ny nambaran'ny Papa François moa dia te hanamafy sy hanamarina ny tenany manoloana ny fitarainana voaray ny mikasika ny fanilikiliana ireo kristianina any Irak. Raha ny antotanisa voaray, ny iray isanjaton'ny mponina any Irak no kristianina, te hanamafy ny fifandraisana amin'ny silamo shiita ny Papa raha ny nambarany. Mijanona ho tantara lehibe maneran-tany ity fionany lehibe ny finoana rotota ity, voalohany indrindra tamin'ny tantara no nisy izay hoe fionana izay. Tany amin'ny trano fonenan'ny Ayatollah Ali Sistani tany Najafa moa no nandraisan'ny Papa François toerana izay miala 200 kilometatra atsimon'ny Bagdad raha ny fampitam-baovao. À droite dans son habit blanc traditionnel, une photo évidemment qui marquera l'histoire. Iverenatsika ary ny vaovao mahakasika ny tatitry ny SOLOMBAVAMBAHOAKA teny Tanjombato ho an'ny androany satria dia nafana ny fandraisan'ireo vahoaka ny SOLOMBAVAMBAHOAKA ny azo ny lapiazo orakora-pifaliana ary tamin'ny fofeny fitiavana ny nandravaka ny fiarana teny amin'ny magro Tanjombato ho an'ny androany. Asinandria malala tokra marolahy. Nanomboka tavalora maraina no efa nanomboka niditra ny olona tetsa magro Tanjombato androany. Fa teo ampidirana dia efa entitra ny fitandrona filaminana sy ny fanarahana ny fepetra ara-pahasalamana iadina amin'ny valanaretina coronavirus. Nitsahatra ny orana ary nanomboka ny amanga ny lanitra. Tamin'ny tatao vovonana dia orakora-pifalinana naraisan'ny vahoaka ireo SOLOMBAVAMBAHOAKA lanta amin'ny anarany Antokotimo. Fitiavan-tandrazana sy fanavotana an-taranaka amaparany nampiray ny vahoaka sy ny SOLOMBAVAMBAHOAKA ka naredona teto ny ira-pitolomana. Fa nisan'ny nampiavaka ny androandroany ihany koa ny fametrahana ireo samboady ho an'ireo SOLOMBAVAMBAHOAKA tima eto Analamanga izay tsy mbola nametrahany filohany Atenimera samboady hatramin'izao. Vondrikery politika maro sy antoko politika maro no tonga nanatrika ity fotoan-dehibe ity, anisan'izany ny antoko HVM sy ny RMDM. Nitatitra ny SOLOMBAVAMBAHOAKA enina teto Antananarivo renivohitra izay no vita ho ny SOLOMBAVAMBAHOAKA natrahanitra razafy manatsoa nandritra ny fandraisam-pitenenany ary mbola namafisiny tamin'ny mpanao gazety fa mbola ho avy ny manaraka. Asinandria malala tokra marolahy. Ny zara roa lehibe androany ny fotoan-dehibe ny arahan'ny vahoaka sy ny SOLOMBAVAMBAHOAKA lanta amin'ny anarany Antokotimo. Ny ampahany voalohany dia nanatanterahana ny tatitra nataon'ireo SOLOMBAVAMBAHOAKA ary ny ampahany faharoa dia nanomezana toromarika ho an'ireo mpanaraka ny miara-manonja. Ny SOLOMBAVAMBAHOAKA Maître Razafy Manatsoa moa dia laza tamin'ny mpanao gazety fa nitatitra teto an-drenivohitra izay no vita. Ary ny député ny boribory tany enina no manao tatitra raha tokony izy zany raha ny eritreritry ny
préfet dia hoe amin'ny toerana zay nalany anay ny tenenina saika ihany koa fa zay ny boriboritany anakenina aty Atsimondrano no lasa manao tatitra ny tatitra tsy misy milaza mihitsy ao anatin'ny lalàna fa dia hoe indray mandeha ihany ka io zany rehefa fotoana anaovana tatitra na fotoana ina na fitaovana ina dia azo atao foana io zay no liberté d'expression sy liberté d'opinion ta mifiditra ao anatin'ny fanehoan-kevitra zany fa io moa zany hoe satria mitondra izy dia zay no zavatra didy ataony dia hitatsika eo fa mbola misy ny député sasany zay mbola tsy nanao tatitra ihany koa fa ny boribory tany anankena nanao tatitra androany. Ao anatin'ny fandarana miara-manonja ireriany araka izany no ahafahan'ny rehetra manaraka ny vaovao tsara ho fantatry ny rehetra ka miantso ny vahoaka i Maître Ranitra Rasafy Manatsoa iainy ny miara-manonja. Araka ny tenena foana hoe menony miara-manonja satria ny tatitra ny vita androany fa niady amin'ny jadony niady amin'ny zavatra tsy mety amin'ny firenena aty sy ny asa mpanohitra dia mitohy foana tsy maintsy hitohizina zay fa tsy hoe vita ny tatitra tsy ny tatitra ny tanjona eto fa ny fanaovana tatitra ny vita androany ho an'ny boriboritany anakenina. Fa tonga marobe teny tanjombato moa ny vahoaka mpanaraka ny fandaharana miara-manonja ho an'ny androany afapo tanteraka izy ireo tamin'ny tatitra izay nataony SOLOMBAVAMBAHOAKA na fanarato ihany koa moa ny ambiance ka nalainy saraka ny rodonta. Zavandre Mahefa, Andry Rakotomalala sy Tahiry Nyaina. Resy lahatra ary maro amin'ireo vahoaka no liana tamin'ny tatitra nataon'ireo SOLOMBAVAMBAHOAKA tia mandroany. Zava-dehibe tokoa mantsy izany tatitra ny député izany mba hahafantarana ny zava-misy marina eto amin'ny firenena. Mialohan'ny tatitra dia toy izao no nandrasan'ireo vahoaka teny an-toerana. Ny tena andrasako moa zany dia mba voalohany indrindra aloha izay tatitra tamin'ny fivoriana nataon'ny SOLOMBAVAMBAHOAKA atsika nandritra ny session izay nataony tao mba hanitsina an'ireo mpitondra aloha mbola tsy nieritreritra mihitsy tsika hoe andeha hanonga-panjakana mbola tsy nieritreritra an'izany fa ny tanitsika aloha dia meo alalana ny olona hitaraina vahoaka tsy mpanao politika fa vahoaka. Ny zavatra tena andrasanay zany moa amin'izao le tatitra ataon'ny SOLOMBAVAMBAHOAKA zao dia ny ahafahan'ny SOLOMBAVAMBAHOAKA maneho amin'ny vahoaka tena hatrany amin'ny mbaratonga rehetrarehetra zany maneho anazy hoe mampahafantatra hoe zao ny tena zava-misy marina mahazo amin'ny vahoaka. Manjary safosafon'ny mpitondra zany le izy dia tsy mahafantatra ny tena marary ny tsirairay. Tsy hoe inona zany fa ny andrasanay amin'ny hoavin'ity firenena ity mba misy firenena mamiratra fa tsy ohatry izao foana. Andrasanay ho an'ny avy Madagasikara indrindra ho an'ny taranakay dia mba hisiany fahamarinana tena demokrasia marina eto Madagasikara any anjakana rariny sy ny hitsiny araka ny tena fahamarinana tokoa hitambarany be sy ny maro zany fa tsy ny didiny be sandry sy ny manam-bola be sy ny manana fitaovam-piadiana mahery vaika no anjaka foana eto. Mazava ho azy moa zany fa hatramin'izay zany dia betsaka foana ireo malagasy zay tsy mba nahafantatra koa ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny indrindra anatin'izany atao ny teny menam-pirenena zany eka vitsy ny olona mba mahafantatra ny zava-misy marina eo anatrehany fikarakaran'ireo ny asan'ireo ao anatiny ao dia tsy mahafantatra mihitsy inge isika malagasy fa mifidy dia mifidy fotsiny fa amin'izao fotoana izao zany tena ilaina le izy mahafantatra sika na amin'ny fomba ahoana zany ninona valiny izy eo na mety na tsy mety amintsika dia androany zany zao fahitako aloha izy fotoan-dehibe mihitsy ahafahantsika mahafantatra ny zava-marina sy misy atao amin'ny firenena. Liana ny olona nandritra ny tatitra nataon'ireo SOLOMBAVAMBAHOAKA nivoaka avokoa ny marina mikasika ny raharaham-pirenena hoy ny akamarony. Tsy nodomay araka zany ireto vahoaka tonga marobe nanatrika izany izay manana zofeno hafantatra ny zava-misy marina eto amin'ny firenena. Tena nafinaritra moa mahaliana foana ohatry ny mahazatra fa tena nafinaritra sady nalalana zavatra be. Tatitra ny momba ny ara-bola, ny loi de finance sy ny sisa. Nafinaritra n'androany le fahendren'le vahoaka sy ny zavatra mbola tsy teneny zareo amin'ny télé sy ny haino aman-jery nefa dia henonay le izy androany dia ny andrasako amin'ny manaraka rehefa misy tatitra ohatran'izao dia manentana ny vahoaka malagasy rehetrarehetra anatrika gotonga anatevina le larana fa mahafinaritra tsisy korotana le izy fa tena zava-marina sy famarinana no hitantsika eto ny ambiance mahafinaritra foana. Ny zavatra voraiko dia eo amin'ny eo fandriampahalemana indrindra fa eo amin'ny fahatrana
madinika fa tena mahatra tokoa madinika. Fa nizotra am-pilaminana ary tsy nahitana korotana ihany koa moa na dia kely varaventy monja azy ity tatitra nataon'ny SOLOMBAVAMBAHOAKA ho an'ny androany teny Tanjombato ity. Nanohy ny fiainany andavanandro ny mponina sy ireo mpivarotra teny amin'ny manodidina ary tsy nanany sy nakorotana mihitsy. Javandre Mahefa sy Andra Rakoto Malalatrany. Tokony tamin'ny 7 sasany maraina no tonga tetỳ Tanjombato sy ny manodidina izahay nijery ny zava-misy teny an-toerana. Izao hitantsika amin'ny sary izao dia ny lamina tsy misy korotana teny an-toerana. Nanohy ny fiainana andavanandro ny mponina ary tsy araky ny filazana hoe mitsipaka ny tatitra izay ho ataon'ireo SOLOMBAVAMBAHOAKA. Ny rindra araky ny tokony ho izy ny fifamoivoizana, ny fanaretsaka ary ny varotra pilaminana ireo mpivarotra teny amin'ny manodidina. Tsisy milamina tsara ety aminay ety fa tsisy mikorotana. Tsy maninona ka samy mananzoany ny olona tsirairay dia tokony avela malalaka fa afaka manao tatitra. Amin'izao aloha izany ny manoloana an'ilay hetsika ataon'ny miara-manonjy etỳ Tanjombato tsy dia mbola misy olana aloha amin'izao maraina izao fa mandeha mivarotra pilaminana tsara ny olona rehetra ety. Aloha izao mba hita hoe milamina izao izy izao fa tsy dia hoe misy ny fanelingelerana. Aloha izany tokony tsy hisy teritery fa aloha mba handeha hampalalana ny vahoaka anatin'ny fiainana miady amin'ny kapoaka izao ny vahoaka dia tokony mba handeha hampilaminana satria izao ady izao mahita ray kapoaka hohanina ny olona tsirairay avy. Voaporofo araka izany fa hetsika pilaminana no nataon'ireo SOLOMBAVAMBAHOAKA ary vahoaka amin'ny lamina sy tsy tia korotana ny miara-manonjy. Fa ao rahantsika manaraka eto ary ny sary tsy akiteny mamintona ny zava-misy teny amin'ny kianja ny Magro Tanjombato ho an'ny androany. Rindran-tsary ny Mathieu Princy. Misaindrona fiarana ifankatiavana firesana miany atsena rova tsy agnambina ny any sasany andiady lava na iza misakitona na mbio misaindrona fiarana ifankatiavana firesana miany atsena rova tsy agnambina ny any sasany adiady lava lasa miafa faripiaviana na tsy mitovy fotopinoa samy malagasy alo ka mifakatiava zalaye gasy baba gasy neny mitovy raha fidirandreka mifakatiavarone fa samy teratany malagasy. Dia izay ary tomboky lahy sy tomboky vavy no namarana tanteraka ny fotoanany fampalalam-baovao ny MBS tamin'izao alina izao. Ankasitrahako feny anao nanaraka izany hatramin'ny farany, ankasitrahako feny ihany koa ny ekipa rehetra ny MBS niarana nomana sy niarana natontosa izao fampalalam-baovao izao. Ny sampany fampalalam-baovao dia manome fotoana ho anao ho amin'ny alasinainy indray. Veloma tompoko.